nanenina tiapeniny raha tsy miseta lalatiana ireo amelona ny tantara narindra faly mbola liva priska ary daly mandrindra sy manatontosa Oliva Soa rakotiny rina miandraikitra ny milina fandraisam-peo Danielson Rambelo Mazafy mba mimoko mana amizay anaka fa anditsika sady mba merena amizay moa fa efa tandro be nizo andro zao e tena lalina mihitsy zany torimaso zany ry dadaka hitako tena torimaso zany eo atahan'ny folo alina koa vao natorintsika ko be loatra koa ny avizanana nahazo atsika maliny lalana nery-dady izay vitantsika izay nisy any aloha iny ka tena tsy tsaroko tsony fa tena valaka tanteraka ka mba miomana ianary lahy za kosa aloha andeha niditra anao atsy ambany vetivety fa hono ry dada fa ho aiza aloha atsika ho aiza moatsika fa andeha ho any amin'ny ngaramaka mpanao fanafody le roa maninona hoe ry dada asana hitany lana tsy hitany lahy fa tena tsy mandeha aminony avokoa ny fiainantsika ka zao noho izy andehitsika mba hitsapa vitanany fa dada velo ao tsara sa ahoany fa ho akaiza amlahy fa hitsapa vitana amin'ny ahoana hevidiso ndre zany ry dady zany natao hoe sampy raha tsy fantatrao tandremy any tsy aotsony amin'ny ahoana moaraka nyfanontaniana teo sady zao koa andy hitady volontsika ka na sampy zany na inona tsy rarako sa mahita vola laha ny antoana ny fiainantsika ny eo la mba mianan-keny eo dada aiza no hitako vola etoana ny fiainantsika ny tena tiako ambaranangery dada dia zao tsy mahandry mihitsy ny eritreritra amin'izany hoe itsika dia tsapa vitan'izany atsoroka aminao mazava tsara ry dada fa tsy sitrapon'Andriamanitra zany satria sary-piara amintsika loatra ny io Andriamanitra io ka zao mila manaiky azy tsika fa vonona nanampy atsika izy tsy misy Andriamanitra manampy zany lesy sady zao koa Andriamanitra tsy manampy zay tsy manampy ny tenany raha hoe manampy ve izy dia ohatran'izao kosa ve lesy ny fiainantsika sady iandrin'izay Andriamanitra tsy hita maso avy ve lesy ny hita maso sy afaka nomeny izay tabiavina no misy andeha ary lesolo rehefa tsy andeha laka tompo mamindrafo amin'ny dady ianao esory ao anatin'izany rehetrarehetra izany fa tena tsy sitraponao ny zany Ody ry ngaramaka mansory ngaradretra mipetrapetra aloha misotra betsaka fa ny atondriako aty va dia asa toizanatro ny tena fa efa fantatro ny tianao aty fatady vola marina ny volazanao ringa dia inona zany ny tokony ataoko tsotra fotsiny ny tokony ataonary garandria voalohany indrindra aloha dia mila mifandray amin'ny maso ianao efa fantatrao sy hitanao ihany ngamba ny fomba mampanao anay aveo dia anatery toko gasy tavoangy eo amin'ny fasan'olona io azonao ary tenena amin'ny avokosa tianao rehetra na inona vidy say vidako lamena ray anao alatsatra dia ahoana re zany iny ara fa dia ho ataoko zay raha maka fa olo ahoana moa zany fomba azahoako an'le vola amin'izany zavatra tsotra reny amin'izany
rehefa rany amina tsakany siandava fotsiny izay vao laza koa dia hiditra mazava ho azy ny volany am-paosinao. Izany hoe hatao eo amin'ny zoro firarazana ny anaovanao fomba rehetra ary aza manay ianao fa tianoro voana anao zany ahy e. Aindrendre ny garamaka fa zange tsy manama to lakaty amin'irao e, sady mahatoky anao tanteraka raha teo ihany koa fa olo alo e ohatrinona moa zany no omenanao ny amin'izany. Tsy maninona aloha fa tsy ampandohanao amindroany fa tadity fotsiny rehefa tanteraka amin'ny fanirinao taditio eno nahoana moa no hoadinokongeringaramaka olona manao soafy dia ho adiniko zao saka diniko fotsiny hoe aza manononona foana zany anaran'Andriamanitra zany ianao mandrakizay indrindra le Andriamanitra ao anatin'ny baiboly. Manjary mitsoka amin'ny masina. Eny ringaramaka fa dia hoarahako amin'ny atrepireny avokoa zany teninao zany ina raha fa dia aloha amin'izay aloha anty fa dia amin'ny manaraka misaotra bitsaka anao ringaramaka. Tsy misy fisaorana ny amin'izany fa dia mahazo mandeha ianao ry Monsieur Randria. Dada zay lisolo fa mba aniza ho le ako mifatotra ao an-dakozio io e sa ampiady ako landray dada raha dadadray mijanona kely aloha fampidinako laha zavatra mandray zao ny ampidina zavatra fahoana indray mory dada tsy azoko mihitsy zoara fanontaniana kely mila valiny te anakarena ve lasa ahoana zany indray very dada dia tokony anontaniana ive raha malala ny fiainantsika ato fa hoana aloha ina zany mahatonga ny dada anontany an'izany lay tena manana hevitra amin'izany ary solo ary tena azo antenaina mihitsy raha toka aitsika tsara manatsa azy tena tsisy azoko misy zavatra lazainao ka tsotra fotsiny lesy zany mangatapitahina amin'ny razana lesy sady za koa efa nahazo torohevitra betsaka ny amin'izany zay indray dada sy le mangatapitahina fa dada ve tena tsy matahotra an'Andriamanitra mihitsy ohatra so iverinao ary dada fa tsy mahita antsika io Andriamanitra io so nataoko anao inona atolory an' Jesosy ny fonao ry dada atolory azy ny fonao sy ny aminao ray manontolo hitako amin'izao mantsy fa tena ahodiny satana mihitsy ny sainao tsy miraraha zany le tia sady zao koa samy manana an'izay tiany ilo ty fa tsy misy azo teritereny zany ilahy manarahany ny Andriamanitra ilahy za kosa anaraka ny hevitry ny razana sady tsy adalako ngelesy ny tolony nangatapitahina tamin'ny razany ary aiza mba mifampitetetemy fa tsy elahandray akory ny andeha mba nananatra tsarovy fa zany teraka ny lahy samy manana an'izay teny sika ka leo mandeha amin'izay samy teny rehefa tsy hifanara-tsaina tena mampalahelo mihitsy ianao ry dada mampalahelo atanteraka ny toe-tsainao tsy azo laovana amin'izay hevitra koa sady niary efa zay dia zay loza koa elahy aloha fa eo elasa ny hevitra elahy Andriamanitra miantsanao amin'izao ora sy fotoana izao hitanao sy fantatrao ny ampona tsirairay afy mifona aminao any amin'ny dada mamelany elo fa tena tsy fantany akory sy atony aloka ny finanao masina namangy azy sy ampafantatra azy ny tena sitraponao mba tena halalan'ny famarinana ary mba tena tonga azy ivafosy hevitra ny aminao amin'ny anaran'i Jesosy amen.
Mienja marina. Manahoana ianao? Manahoana ianao? Salama tsara. Ary tena tsy nanam-pony ahitanao mihitsy andro any a. Zany a? Ie. Fa zao ary solo a. Raha mba mety dia aleo ery amin'ny ry alokalokoritsika miresaka fa ohatry ny mamay be tokoa. Ay, daholo. Ka inona hono ny vaovao ry solo a? Ny fahasavan'Andriamanitra izay miavao amintsika isan'andro e. Zany a. Dia izao hitanao mbola velona iny izao. Tsara kosa izany ko. Ary hono ary solo a. Mba inona hono izany ho vaovao ankoatr'izay? Ohatra hoe fianarana, ny asa sy ny sisa e. Izany hoe fianarana aloha dia tsy hafanano intsony aho. Fahasahiranana be tsy hisy ohatr'izany ny ao an-trano. Zany e. Fantatro tsara angamba fa maty ny reniko. Ny raiko kosa moa tsy miasa fa dia mipetra-posiny ao an-trano ao. Makaleo. Ka lazao ary sy azoko anampinanao fa vonana ny ampinao foana ny ary solo e. Misaotranao sady aloha ny amin'izany ry mienja. Tsy izany aho fa misy olana goavana mihitsy ao amin'ny fiainana izy dady. Ka izany mba teny lako fanampiana aminao. Fa olaninona aloha izany olana eo amin'ny fiainanareo izany e. Vonanampy anao mihitsy aho mantsy raha mbola misy koa ny azoko atao. Sady inona fotsiny rery solo mahampinamana raha tsy hifanoro sy hifanavitra. Izany aloha dia marina e. Ka ianao tsara rehefa ho tantaraiko anao amin'ny atsipiriana zavatra rehetra e. Dia izay re izy ry mienja. Tena mampalahelo tokoa izany toe-javatra izany a. Dia ahoana izany ny eritreretinao atao manoloana izany zavatra rehetra izany? Tena tsy hitako mihitsy atao ry mienja. Efa mba niezaka nanitsy azy foana nefa dia tsy nirarahiana akory izay nilazaiko azy. Izao ry solo a. Amin'ny maha-kristianina antsika nefa dia mila mitolona sy miady mafontsika manoloana an'izany asan'ny Satana izany. Satria ny Satana anie dia manao izay hampandraingirangy antsika foana e. Sady raha tsy ampy finoana sy tsy ampy vavaka amin'Andriamanitra isika dia ho azony amin'ny kely fotsiny. Ka izao ry solo a. Sikino ny hery fa vonona ny hanampy anao foana. Ary mino koa fa hitan'Andriamanitra izao fahavonona antsika tazao. Ary tsy hamelantsika ho irery izany akory izy. Tena marina be aloha izany. Fa hono? Adina izany izao no ataontsika. Izao ary dia atao e. Aleo andrasako eo amin'ny garansorano ianao raha pitso maraina amin'ny 7 dia rehefa avy eo tsika miaraka makany aminareo. Dia anao fivoriam-bavaka kely aloha tsika dia mba hampaherin'ny rainao koa. Sa tsy mety izany? Iny hevitra mety aloha izay. Mety aminao? Mety ka tsy manino. Fa izao ry solo a. Azakivy amin'izany ho ahy ianao fa mahereza foana izany a. Sady tsika ane na dia hoe kristianina ary dia tsy maintsy miatrika olana foana e. Ary amin'izany indrindra aza ny tokony hampazoto antsika mba hifandray amin'Andriamanitra mandrakariva. Tsy tsaroanao ngala tenin'Andriamanitra hoe izany Andriamanitra nofo rehetra. Moa misy zava-mahagaga izay tsy haiko fa izany hoe ain'Andriamanitra atao ireny zavatra rehetra. Aina no mamany olanao. Fa izany hoe mila matoky azy foana tsika. Tena misaotra betsaka anao rery mienja. Tena tsy diso mihitsy ny eo anaty-taminao androany. Tena mampahera mihitsy izany teninao izany. Tsy misy isorana re izany ry solo a. Tsika nge natao hifanampy e. Fa izany hoe na izany ary dia manana ianao fifandraisana amin'Andriamanitra dia ho asehony ianao hatrany ho falebiazany. Eny re, misaotra betsaka indrindra. Ka tsy aleo amin'izay hoe aloha misarakitsika fa efa miariva koa ingeny andro. Eny tokoa. Izay fa dia rapitra izany mihony. Eny andre. Veloma ianao dia tahin'ny tompo. Tahin'ny tompo koa ianao. Falifaly ery le tady izany androany. Mba sy fantarina ve hoe inona kay mampamirambirana indrika be ny tady ohatrany io? Tena azonao fantarina tsara mihitsy ry solo a. Izany hoe misy vahiny manakaza be izay ho avy eo ka sao
alamindaminy tsara ny trano fa azo fola be tsika androany. Mino ary solo fa ho afaka amin'izay ty fahasairana tsika ty. Ho afaka foana rery dada raha matoko sy miankina amin'Andriamanitra tsika. Fa hono mba iza loatra hono izany olona manakaja be ho avy eo zany. Sady amin'izay hoe anome vola tsika amin'ity fiainana efa sarotra be ty. Sao ary dia mitaka ny dada fotsiny zany. Tsy mamitaka zany olona mpanory hevitra tena mahafatra-po mihitsiny zany solo sady andraso fa tena misy zavatra tsy apozina mihitsy Zavatra tsy apozina ho anakory dada? Aloha atao surprise ka zahay koa ngery dada miandry amenjy ho avy eo mantsy izy androany. Ho avy izy androany fangamo izy efa eto Antananarivo. Omaly so zay no fakaita dia hoe mikasa bitiziko. Mahafinaritra kosa zany ka zao itolo misy 5 alina dia mandeha mitsena dia mba ataovy tsaratsara ny loka oka zay ny voatavo. Fataiza moa zany na hitany dadany reto vola be reto? Tsy afera lazany inona zay omby maty fa ny hena hoanina zay saiko atao ny lafotsiny atao desay. Eny ariko. Fataiza ary zany na hitany dadany reto vola reto. Tsy aferany laho azy izy no nahazoko any reto. Aso arika. Za koa dia miasa saina etika. Aleo fidiana iny zay tokony ho fidiana fa atoandro ny andro. Raha io ianao rery ihany mbola anakinana ny fiainana mianaka. Ohatra ay ve menjy vato. Nantantany olona dia hitako ihany no misy anareo ko. Ay, ka inona vaovao ary? Vaovao mihitsy dia misy fa zao tonga aty aminareo zao. Tsy hitako mihitsy angely lalana makaty aminareo ry solo le mpivarotra etsy akaiky etsy ary zao nanatrana aty. Eny rary zany kelakelatrano be kosa ve. Sarotrarotra makaty aminay. Fa zao mihitsy aleo angaloha atomboko tsika amin'ny fiarana vavaka ty fotoana ity. Zay tokoa angano tena metiko. Dahory vavaka tsika ary. Andriamanitra manatona anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy izay amin'izao fotoana izao ary mametraka amin'ny fiarahana eto mba ombana ny fanana masina sy iseho ny voninahitra ao. Misaotra Tompo. Amen. Miala siny ary mihitsy fa adinoko mihitsy nge le fotoana atsika. Tsy misy tsindrany amin'izany za koa ne ka ao masono ny ngaramaka ao masono fa aza miafahafa mihitsy. Misaotra petsaka dia atomboka amin'izay ry ve ty zavary ty sa mbola misy andrasa? Tsy misy andrasana tsony fa azonao atomboka amin'izay ka. Ahoaka aloha azafady aloha dada. Fa misy inona androany? Anamasina ny tranontsika ny ngaramaka amin'izay mba mity tsara dalàna amin'ny vola arak'le faharesaka fanaontsika mianaka iny. Dia ay ve ka nitanterahanao misy ilay izy ry dady? Aka ono atombotsika amin'izay nga misy ty mipetratra aloha nareo. Alefa sary rirasako avy any avalatra rirasako avy any atsimo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy masina avy any Nazareta. Miala ny fanaratsy mitady anjaka eto. Miala ianao ry Satana. Miala dia ndana mandehana amin'ny farimy rehetra afo mandrakizay amin'ny anaran'i Jesosy. Ary randria aotsy ngaramaka natositra kely masany marina tsy fototra eto ndray ty zavatra ty satria miantso an'Andriamanitra kena re dia fototra miala ianao ry Satana. Dada miangavy ianao ary miova ny fanavozana ny sainy lasela mivoaka any very lafatsy volana lany tamin'ny ramaka
eo alany manelingelina fotsiny dada ary rehefa tsy tia lafotsiny lesy mianatsika dia mandeha alina mandeha vokany eny re andao andery mihitsy andao ary mahereza ianao ry solo ary matoky fa mijery atsika Andriamanitra hitany avokoa nge zao zava-miseho zao hoe ka ny anjarantsika dia ny matoky azy mandrakariva ary raha mbola izy koa n'Andriamanitra dia tsy hamelantsika ho irery samy mihitsy ka ahoana ry mihitsy raha mbola mitoso zavatra zao anahoana no avinay indrindra ny hafarany dada esory fa nahina fa avy amin'ny devolo izany ry solo fa zao aza mitsahatra mivavaka ho azy ianao fa mivavaka neka manova zavatra ny sisa moa dia adidin'Andriamanitra avokoa iny izany tokoa angamby tena tsapako ankehitriny fa tena tsy ampirebirebe satana mihitsy ny sainy dada tena mampalahelo be mihitsy any ka nanjarina nadino an'Andriamanitra tanteraka izy eny mafy tokoa aloha zao mahazo anao zao ry solo nefa mahereza ianao aza kivy izany mihitsy fa hatanjao ny saina fa lehilahy ny teny sady ny olom-baovao amin'ny tompo koa nery solo ka vonina ny andresy mandrakariva isa tsy izany eny marina toy izany ry mihitsy anatanjatsaina tokoa ary anampihatra ny tompo amin'izay rehetra toko dada amin'izay leroa tena maraila mandinika amin'ny fiainantsika ohatra fa inona indray mampalahelo lahy tsy efa hita langa zao fiainantsika efa mba metimety zao azo atao efa mba tena manomboka mihiratra mihitsy azy iny mihiratra ozy ianao sangitako ry dada fa tena mampahonena ninona indray mampahonena ry solo aiza very dada ka satana zany no ibaiko atsika sady raha mba fantatro mantsy ry dada fa atao satana fitaovana mihitsy ake ianao io fa satana hoany ahoana no hoe satana ka efa hitapoky hitam-pirenena zany dada hitam-pahabe maso zao fa satana lehibe anao mba fantatro moa ry dada fa satana ne dia mpamitaka ary manao izay fomba rehetra izy animba amin'ny fiainanao ny fiainantsika mihitsy moa zany tena marina tsarovy ngery dada fa misy takaliny avokoa ny zavatra rehetra fantary tsara lety zany solo ka zao ary raha ohatra hoe miteny zany anao fa fantatro ihany dia zao no lazaiko anao tia hananatra anao ary dada ohatra satria tsy tiako very ianao ohatra dia lazana kodray ve le tsy ndeha hananatra aza tapahanao aloha ny teniko ka mampimety elako marina tokoa hoe zanakao ary dada ary sy mampaninina azy zany satria ny tenin'Andriamanitra dia manambara fa raha mbola misy koa ny anio izy izy dia mifananara ary kristianina koa noho izany mila manory sy manitsy ny olona tokony ilan'izany fananarana izany ka zao no izy ry dada tena tia antsika ne io Andriamanitra io ary sary-piara amintsika izy satria zana antsika ka mila manaiky sy makatony teniny ary maniry koa izy mba andraisantsika azy ao am-pontsika ho tovy sy mpamonjy ny fiainantsika rehetra mba fantatrao moa ry dada hoe mbola ho tsaraina avokoa ny antsika rehetra ary tsy misy na dia raiza afo mandositra n'izany fitsaran'izany koa dia mbola misy fotoana rehetra dada dia metezinao hitodika aminy ka mifona asy mibeba eo anatreny tadidio fa ny teniny dia manambara fa tsy sitrako izy ny hafatesany ratsy fanahy fa ny mba hialany amin'ny lalany mba ho velona izy fotoana mbola mety nge sory dady fotoana zao mbola afaka hitodianao aminy fantatro letsy ny tokony ataoko fa zao no izy rehefa mihinana sy mitafy fotsiny elahy dia ataovy ampy zay ny masoalange no totoko atsery mba fantatra elahy moa zany aiko nge zany zaza tena mafy mandany rondoako sy ny heriko rehetra mihitsy tsy amin'inona kory fa zay aso sy afinaritra nlaisany any tsapako tsara mihitsy nge zany ry dady nefa tsaroa fa dia olona mety mahataonao ve no amitaka anao sy an'ny akinanao ny fonao sy ny fiainanao rehetra
aiza be kabary io lesia misy dika ny ane mahatora maka tonga avan'ny olona maro be ao an-tanànany amanjatony mihitsy ny ara zao rainlahy ary tiako elahy noho izany dia vonina ny anao izay ahatafitany lahy na ohatra ry alahy hoe ho alefa ny an-dafy dia vonina hikarakara sy anao izay ahatanteraka an'izany raha tia lahy zany zaorina izy aleo andery dada tsy miombon-kevitra aminao ny amin'izany mihitsy fa andeha ho azy lahy solosolo aza matahotra lahy fa mbeko vola raha ohatra ka zay ny tiany lahy dia mandeha ihany miverina mianatra sa inona ny tadiavy lahy ananako avokoa ane na ny vola na ny areny zay mety ilaina rehetra aleo mihitsy arory dada andeka dia andeha ho aiza nefa ty elahy ho manontany any andeha hipetraka any androny antovo voanga oatra tsy ho tatiko mihitsy matsy ny eritreritra ny fiainantsika ato satria tontolo samihafa mihitsy no misy atsika orsolo fa inona lesy ny tena tsy tatilato fa no mahita ny dada mafosy manompo sampotry ny io ka efa miteny lahy leto orsolo fa tsy manompo amin'izany aho zara azy ane mba misy olona afaka manampy itsika aloha hijanona io zany resaka zany ka ohatra makarary andobe fotsiny ary amin'izay aloha na nomana nitako ohatra dia tena tapa-kevitra ny angetiko loha lahy solo solo meko vola letra raha dia mandehana miverina mianatra vonina ny antoka ny fitaovana rehetra izay mety ilailany eo azahako enona dada haiko nge zany fa andeha aloha ary raha no hiverina nianatra dia oka ihany zao ka ny afatra aminao fotsiny dia hoe tia nisy fakafako tsara fotsiny izay tokony ataonao sy izay rehetra voalazaka taminao teo tonga mitsiditsidika anao matetika eo ihany fa aza matahotra ianao farany dia mbola veroka aminao ihany dada fa tokony nanolotra ny fonao sy ny fiainanao manontolo antsosy ianao beba aminy ianao eny lesy hito ihany amin'izany fa hatramin'izao aloha dia mbola rambaka ihany ny tena mahavita azy sady manome fahafahampo mihitsy tena malahelo ary dada amin'ny aminao ka eny rehefa izay moa ny tenao dia zay zany ary aza malahelo anao fa tsy hitsahatra ny tondram-bavaka anao zany indrindra ny foazanao amin'ny torimasom-pananao ankehitriny zay zany fa aleo andeha mandeha anara rehefa izay fantatry lafa mety dia soavaty mampamaka indrindrany amin'ny voangy menakavy ihany iandrery dada ataoko tonga ny afatra fa aza matahotra ianao lasa fa mandra-peny midaory anaka mienja manahoana ianao manao ny solo ary andeha ho aiza hono izy zany ny tao mavesatra etany ery andeha ary mienja andeha hifindramona any amin'ny entoana ihany fa inona ny antony ry solo araka ireny fanolazaiko anao reny tena tsy tamanao an-tranontsony antray kosa ry solo dia izandray zany mba ho namako sy resadresaka amiko eto raha lasa ianao ka tena tsy afa-manoatra ny sady aleoko iova rivotra kely ka andray amin'ny tady zavatra tao za koa ne ka mandalondalo matetika ihany aza mataotra rehefa Andriamanitra angeo ny ilanao fony marina zany ry solo nefa raha mandeha ianao dia aza manatino fa ahoana moany tokony anatino anao ka itsika niny niaraka foana na tamin'ny mora na tamin'ny sarotra sady ny fanampy ty mifona koa zay neo zay fa aleolo za aloha andeha fa somary mbola lavitavitra ny kely koa lalako rominjaka mandra-peny ianao dia mazoto manompo ny tompo veloma ary ianao dia soavadia Andriamanitra apetraka eo am-pialantananao ny fiainan'ny solo apeo hoe sy Jesosy mba tsy hanadino anao naiza naiza toerana misy azy Andriamanitra arovy amin'ny alalan'ny rano ny diany mba ho toto soma tsara ny amin'izay toerana lehany izy ary esory ao aminy tompo izay rehetra tsy araka ny sitraponao dia mbola kinko anatrehanao koa ny fiainany iray mba tsy hanana ny satana fahefana tsony
amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Tonga ihany aty marina. Somary eratreraka koa fa tena lavitra izay lalana anala izay. Andriamanitra, misaotra anao fa mbola nitantanina indray ny tiako atody sy mahatsara ty amindry ny toa. Amen. Raha leo no andondona amin'izay. Hoavy ô! Ohatray, solo marina. Manao ny to. Manao ny ianao, mandrosoa aloha ianao anaka. Misaotra indrindra. Mandrosoa dia mipetrapetra. Ary apetrao aloha reny entandreny fa reny fe dia ho vombininy eo foany. Eny re. Rono fa misy inona no tonga tampotampoka tsy mba mampilaza koa renao. Zao rery ny to. Tena mba miangava aminao re mba avy aloha mba hipetraka kely aty aminao mandrapahy. Razo atao. Fa misy inona ry solo tsy azoko mihitsy ningeza ny zavatra teneninao zany. Ka mba avelao aza mba hipetraka aty mandrapahy. Hipetraka aty amiko ahoana moa zany ianao? Ary aiza koa raha ndrirainao tsy mba miaraka aminao aty? Ka no izy mihitsy ngery ny antony tena nakanesako aty. Tena tsy misy azoko mihitsy ry solo ny zavatra tianao ambara. Ka zao ary. Iananao rehefa ho tantarako aminao amin'ny Tsipriany dia ho fantatro tsara hoe inona ny antony. Tsy niverina tsony tokoa solo aloha izy rangahany tsy maninona rehefa izay fatany fa mety mahasoa ny fiainany. Ary maninona moa raha mitady mba ho namako ny volamelomana azy misy raha teo nefa izy zahon'izany ty hovadiny lahy inona koa moa ny andy efa safieritreritra lava be an'izany hitako ny hevitra aloha miresaka ny Ramatoran'ivo sady izy tsara tary izy aloha pikana izy ihany koa mbola tena tanora kanefa mahatanora an'izay indrindra zao no mety anahirakirana keliko rehefa mahita ny volako fotsiny ny ranga izy tonga dia miona fa sa izy aleo rangahy izay mihitsy no atao ary tsy angatakandro fa zao dia zao any dia andeha resaka aminy dia tsy anaika aiza nefa izy rehefa mahita an'ireto volako reto sy ny fomba hiresahana aminy mihona fa anaikisika sady na eo ara niranyela-taona fitiavana tsy misy iranyela-taona izany aleo izay mihitsy ny atao dia anainga zao dia zao eviteto ny tranondrany fa aloha totomy mavetrany iza koa ary zany olona tonga misalasalan'andro be izany ka andraso aloha valiana ho avy rea ry everandry ihany eny leraniva zatiko ty manahoana aloha ianao misaotra petsaka raniva mandroso dia mipetrapetrariko eny androso tokoa moa zany ary mipetrapetraka ka zao ano antondriako ty misy resaka kely mba tiako ifanaovana aminao resaka kely eny hoeto ary loha zany teninao fa vonina iananao arandria zao le ramatoa vadiko moa izy nefa lasinitsy ny hoe nandeha natsaka ka
mbola ho antenaina iveriny fa lasa ny mivarotsy mifody. Dia matsiaro koa ny tenanay hoe irery dia rehefa nieritreritra dia tonga atao aminao aho mba maniry mba hakanao mba ho namako. Ianao zany niantefan'ny saiko ka asa re izay mba hevitro raha ny hoe vola amelomako anao ny ray aloha dia manana ako mahazo mahatoko tsara ianao ary mahazo mividy izay tena tianao ataoko izay mahafapo anao ka miandry izay hevitra ao kanefa na izany raha meko fotoana ihany ianao mba eritreretanao fa tapoka loatra koa mantsy le hevitra tena marina mihitsy aloha izany teninao izany Randria sady le fangatahanao koa tsy zavatra mora akory fa aleo aloha izany mba hieritreritra tsara tsy maninona ka fa misy hodiniana tsara koa ny teninao teo dia raha mety aminao dia zao no atao angamba aleo amin'ny sabotsy ianao miverina amin'ny sabotsy dia amin'izay manome valiteny anao sa tsy mety izany tena mety izany raha niva fa mba afaka manantena valy mahafapo aloha zaho kosa aloha tsy afaka ny ampanantena anao fa aleo aloha diniana tsara ho dia efa manantena zany zay aloha fa angatadalana kely anga aloha raha matoranivo velominao zay ihany manso ny tena nandehanako tate amin'ilao tate tsy mikely fa ny lehibe indrindra eny ariko velomy ianao izany anambady aho ny Randry dia anao ahoana izany ny fiainanay za kosa aloha tsy maintsy manompo an'Andriamanitra ka dia raha hiaraka aminy ahy izany dia tsy maintsy anaraka ny sampony koa za raha tiako hoe efa nanolo tena ho an'Andriamanitra ka tsy afaka anaraka zavatra afaka oatra azo tsony kosa ka raha io mbola manantena anao Andriamanitra lehibe tokoa ianao ary apetraka eo am-pelatananao hatrany ny fiainako arova Jesosy mba tsy ho azo ny fotoaman-dratsy omeo era mba ahafahako mijoro tsara amin'ny fanarahana anao raisy Jesosy izao vavako izao amin'ny anaran'i Jesosy amen. Ary aleo amin'izay aloha andeha hikarakara sakafo fa ny andro koa dia efa miariva ka dia zay zany mivaly teninao raha matoranivo tena izay Randria iny ary tsy maninona fa manaja ny safidinao dia tena miala tsiny indrindra rea eno zay zany fa dia velomy ianao raha matoranivo eny ariko velomy ianao dia ny tompony hitari-dalana anao mandrakariva Ahoana zay ry nentoa? Mba vy kely ange ianao azafady Eny tompoko. Ahoana zay ry nentoa? Zao ry solo rehefa nandinika sy namakafaka dia mila miverina any amin'ny rainao ianao. Fa ahoana ry nentoa? Efa nambarako anao daholo ry nentoa zavatra rehetra hiverina any amin'ny dada ahoana ray ary? Mila miverina any mihitsy ianao ry solo ary aza matahotra ianao fa hiezaka handresy lahatra azy mba hitodiany amin'Andriamanitra. Mety ianao koa ngery solo ny fitaovana ampiasain'Andriamanitra mba hanovany iny rainao iny sady izany raha teo sitrapon'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesosy. Inona ry nentoa tsy efa nataoko efa niezaka sy nanoro azy mba andehanany araka ny sitrapon'Andriamanitra, mba niezaka nanitsy azy
nefa dia tsy nahitambokany avokoa izay rehetra nataoko azy. Tsy tokony ho reraka ianao ry solo a. Tsy tokony ho reraka anao amin'ny fampaherezana ny indrainao iny. Ka zao efa elaela ihany ianao no mipetraka taty ka mandeha hanafonjehoanaka indrainao raisy ny andraikitra ho aminy fa aza vela ho viravirainy satana ohatr'izao izy fa mila ny fampaherezanao. Eny tsy mina fandeha ary ny toa nefa milohan tena andehanako dia misaotranao tamin'ny izay rehetra vitanao tamiko. Tsapako hoe tena niraisinao tahaka ny zanako amintsika ary ny toa ny fahasoavan'Andriamanitra sy ny fahatsarany ny hiposaka amin'ny fiainanao ary ho tahin'Andriamanitra mandrakariva ianao. Inona moa anaka ny tokony hisoranao? Nefa na zany ara ho raisiko azy ny tempitahinao menao azaniko? Dia tsy maintsy hiverina ny amin'ny tata tokoa moa zany ry neny toko. Nefa angery ny ento ohatra ny manahazavatra zany satria tsy ho tamanao mihitsy raha ohatra hoe mbola tontolo samihafa misy anay sy dada. Raha ohatra tsy mety miala amin'ny fomba rasiny sy ny fampotsampony izy dia anahoana ny fiainanay? Esory izany fanahiana zany solo avy amin'ny devolo ny fanahiana. Andriamanitra efa niteny fa zaho hiady fa ianareo kosa angina. Ny mahatoky an'Andriamanitra no anjarantsika re anaka fa ny sisa rehetra dia azy avokoa. Ko izao no teniko aminao mahereza ianao izy ane hanome hery anao ary ny fanahy masina no hanokatra ny masom-panahindrainao. Marina zany ry neny toa sady za koa izao tena mahatsapa fa tsy mba nanadinantsika mihitsy izy. Marina mihitsy izany teninao zany. Aleo aloha fa dia hanomana ny hitako ary olo zany. Mahereza re anaka. Tena mba tsara indray zany androandroany zany serisainany dia mba lalina koa ty fiainana zanak'olombelona ka marina moa tsy azakazadava tsy misy fahataperana. Ny manahirana koa anefa dia ity fitadiavam-boly ity aiza ve ka efa tsemboka daholo izay tokony tsy tsemboka fiza na tanteraka mihitsy ny vao mahita. Fa nahita ihany koa aloha nahita andramaka tena mahay zavatra mihitsy ny le rangainy ka tena dia raiko manokana aloha izy ny amin'ny zava-bitany. Hatramin'izao aloha dia mbola tsy misy fantiantoka ny amin'ny fanarahana ny torohevitra atolony. Sao amiadana tsara tsy misy mahory satria azoko avokoa izay tadiaviko noho ny apetsahany vola. Za raha tiako mbola tena matanjaka tsara. Oona koa zany zany ohatra misarika any amin'ny asondamosiko zany aona tapika koa marary amafy aloha fa maninona tapika tiako ary ty za bambarina tsy ohatrany hoe novenesina tamin'ireny fibery mihitsy zany marara. Aleo mihitsy aloha hitsidika andrandry ato fa efa elaela koa izay tsy nahita azy ka. Izy raha teo koa mahatra izay nandraisany ny valy teniko izay dia tsy eno sady tsy nandalondalo tsony koa. Drasa aloha fa efa ty eto ny trano.
aleo domodoma fa mety ato izy izay. Odio! Mandro soa fa tsy mity io, tonga dia mitera re. Verany ivyany, manahoana ianao? Manahoana Randria? Zao hitanao eto ambony fandriana zao ry Ramatorany, marary aka dia mila vonjy, marary any lohako, any amin'ny hazon-damosiko, any amin'ny aparatoko rehetra, mila tsy zakaka apiry arany vao mitady hitsangana dia ohatra mifanina be, ohatra mihodinkodina be, 1000 kilometra lera zany. Ary tena vomafy mihitsy ianao zany Randria. Tena foarany io. Maka aina aloha ianao. Aza mivizaviza na mihetsiketsika be fa ianao raha teo koa teo ny teny fanina. Ie, fanina. Fa zangy afaka manampy anao e. Tena anampy anao arak'izay tratry ny heriko fa hono aloha e. Ankoatran'le niteneninao teo dia inona zany ny tena mahazo anao io? Tena tsy fantako mihitsy fa ohatra ny velesina tamin'ny vimy be zany ny ilan'ny afiako any dia marary raha mety angalao dokotera. Izay mihitsy ny zavatra saiko teneniko aminao hoe tsy aloha hoe miantso dokotera, sao dia iomby eo indray ny aretinao. Nefa aloha amin'izao ihany nefa aiza misahirana sao dia tsy mety zany Randria. Ny aretina mahazo akoany ka tsy fantatra mihitsy ny zaza bakaka mihitsy amin'izao mahazo azo. Ka zany tsy fahafantarana izany mihitsy ange ny ilana dokotera Randria. Tena tsy zakako lohaka fonjeo. Inona reno ataoko anao e? Andriamanitra, tena miangavy anao mba hanome roa ianao. Amin'izao fotoana izao mihitsy Jesosy ny tena ampisehoany mazanak'Andriamanitra anao. Anao ny hery, raha vao ny asan'ny Satana rehetra Jesosy. Ramatoraniva, tena tsy zakako tsony zany mahazo an'izany. Antonia aloha ianao. Eto avo tena manenina fa hay tena mpamitaka tsy misy lanazy le raha makadozy iny, mpandreporepy ny sain'olona fotsiny, no volako fotsiny no lanontany aminy. Nefa hay ty izy tena mpandritra ny fananan'olona ikoizana. Tonia aloha Randria, tonia ho ianao dia eno izao teniko izao. Isaorana an'Andriamanitra aloha fa efa mahatsapa ianao hoe tsy netiny natao. Dia amin'izao sy izao atolory an'i Jesosy ny fiainanao. Aza ankinina amin'ny olona izany tsony ny fiainana fa Andriamanitra irery any. Zota-petsaka Ramatorany fa tena nanenina tondramatanana. Zay ndray le manindrikindrina be any amin'ny tenakana. Randria, be bawa ianao. Jesosy, vonjewa Jesosy. Bebaka tampako sy tampifanipotsapaka. Bebaka tsy anao somy a Jesosy fa vonjewa fa ianao ihany ny mpamonjy. Andriamanitra, tena tapitra ny ainy. Dia tena izay tokoa ve ny hafaran'ny mpanota raha tsy mibebaka? Eny soa aloha fa efa mba natsiaro an'Andriamanitra izy, ary natsiaro ny adosoany dia mibebaka tokoa. Jesosy, apetrako aminao ny fanahan-Randria, mamelany elona ianao, ary raiso ny fanahany. Dia inona re izany no ataoko hoe tena misy aho izay solo raha fatany hoe maty ny rainy.
dia nahoana izao ny fihetsem-pona raha mandre an'izao fona tampoko izao. Andriamanitra, ampio tsy njovy koa solokely. Tsy fantatro izay mety ho toa an'izao fa mahatoky fa ianao ny momba anay. Tonga ihany amarina. Ahita ny dadandray aho zany. Mba nanao ahoana re izay sa ve dia mbola manao an'ireny fanaony taloha ireny ihany sa mba efa nisy fiovana? Sery dady. Ohatra ary toa midy be ange izany trano izany. Fangasany tsy ato dada. Aleo rangatondoma. Ohatra toa tsisy mamoa. Fa ahoana ry? Aleo hitondoma ihany. Dada! Ahoana ry dada? Dado! Ohatra fa ahoana ary zany? Savy mety tsy ato angamba dada matoa tsisy mamalika. Nefa dia mety ho lasa ny etsena amin'ity andro amin'ny 12 sasany ve? Ohatrany tsy mba fomba ny daty zany ka. Aleo endrasany ety ivelany ety zany fa mety efa any an-dalana izy izay ka. Oay, solo marina, tonga soa ianao. Ohatra ay ve tahoarinaka tao ianao raha matoran'ivo? Fa hono raha matoran'ivo. Tsy tazatazanao tany an-tsena tany anga dada fa ohatrany midy be zany ny trano mankoko. Dadanao? Ie, dadako. Ka tsy zany angery solo fa ahoana ry zany? Fa misy inona raha matoran'ivo? Fa izy dada. Ka hitanao? Mba lasa irery raha matoran'ivo ohatry mampitaintaina be zany ianao. Sady jerena ianao ohatry tonga dia mivaraontsana be zany. Fa misy inona? Ahoana re zany ny lazako anao an'le izy? Teneny re tahin'Andriamanitra ianao. Eny aleo fa tsoroka aminao ary ny zavatra nitranga rehetra sady tsisy antony tokony hanafenako anao an'izany koa moa. Fa misy inona re raha matoran'ivo fa lasa izy dada. Zao no izy solo toy ny tsara aloha ny fonao dia teneny raha matoran'ivo fa ela be ianao ka. Mahaiza mionona rery solo Mahaiza mionona? Atanjao ny saina fa lehilahy tena efa tsy namatsika tsony ny rainao. Inona tsara hoe ty lazainao raha matoran'ivo? Tsy namatsika tsony dada. Zany hoe maty zany dada sa ahoana e? Asa indrindra ry solo Andriamanitra, mivazivazy ratsy ampy ve ianao raha matoran'ivo Tena marina izany ry solo fa tsy mivazivazy aminao izany Sahazo mihitsy angeny nahita ny elany aina tato e. Indray rery lanitro. Indray rery lanitro. Dia maty tokoa ve dada? Tsy mino azany e. Tsy mino azany raha matoran'ivo Tsy mino azany Efa izay re no izy ry solo Manitro. Izy raha teo koa moa efa naninona tamin'ny ratsy nataony rehetra. Maty tokoa izy. Ny aina tao anatin'ny aizina tanteraka izy nahatonga an'izao fahavoazana izao. Indray rery lanitro. Fa izao no izy ry solo mahereza fa vonona nampy anao amin'ny fikarakarana rehetra
andray anao tonona terako ihany koa raha ilainy izany ka raisy tonon-reninao manomboka izao hiaraka makivaky an'ity fiainana ity tsika mianaka. Sotrapetsaka anao ara-matoranivo, sotrapetsaka anao ny amin'izany telonao izany ary atsapako hoe niasa tokoa Andriamanitra. Misaotra ihany koa ny amin'ny efa-paherezanao aho. Iny faly raha toka hoe nanenina tokoa Dada, satria fanenenana tokoa ie mahazo ny olona izay miatehitra amin'ny arena zao tontolo izao hoe fanenenana raha nakapoka mambaivay, satria niala tamin'ilay fitiavana voalohany dia ilay fitiavan'Andriamanitra dia ilay fitiavana nanolorany an'i Jesosy Kristy nombona teo amin'ny hazo fijaliana mba hisolo vaika antsika mpanota. Fanenenana goavana ihany koa no mahazo ny olona tsy mibebaka sy manamafo. Eny fa na te hananany avokoa aza ny arena an-tany-drehetra dia hoverina eny, satria mahantra noho ny mahantra ihany izy, tsy afaka nandray satro-poninahitra avy amin'Andriamanitra. Anatra ho antsika tsara ray avy sy orin'ny Ramatoran'ivo, anatra ho antsika so mahazo any Dady izao mba tsy fikirana misampy fa andositra ny zana-tsipika an'ilay ratsy dia tsy iza fa ny devoly. Anatra mba hanarena ihany koa fomba ratsy tsy mahasoritra fa ny fikitra amin'ny tsara dia tsy iza fa Jesosy Kristy irery ihany izay nahary an'izao tontolo izao. Dia raina sy sorina mandrakizay ny anarany, satria tsara izy Ramatoran'ivo ary ny tsara mandrakariva natolona ny olona izay manakina fo aminy. Jesosy io misaotra fa tompo ny loharano tokoa ianao, ary misaotra ny amin'ilay teninao manao hoe fa ny hevitry ny nofo dia fahafatesana, fa ny hevitry ny fanahy kosa dia fiainana sy fiadanana. Nanenina dia peniny era-tsy miseta lalatiana. Ireo namelona ny tantara, Narindra, Faly, Mbola, Liva, Priska ary Daly. Nandrindra sy nanatondosa Oliva Soa, Rakotiny Rino, ny andraikitra ny milina fandraisam-peo Danielson, Rambelo Mazafy.